Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ngidim-pitia. Nosoratan'i Hasina Raharivahiny. Hovelomin'i Rakoto sy Neige miaraka amin'i Oly, Niravo, Vanijo. Nandray feo sy nanatontosa Tovo Razanamamonjy sy Olisoa. Neny o! Efa ho avy ange ny fidirana e! Toa mbola tsy azo akory ny fitaovanay roa vavy sa. Eny tokoa ary Neny Razay a! Efa milatsinainy ne ny fidirana e! Manginy ry ry ny sedra a! Tsy misy idiran-dry ny amin'izany. Manam-bola nefana an'izany nga ndry? Dadan-dry ity tsy re maty tsy re velona. Fenao indray ry Maholy a! Ahoana ry Neny? Aza manahy fa ny zanako tsy mba dingo izany. Efa ao avokoa izay rehetra ilain-dry. Ny kiraro sisa no jereko rahampitso. Ah, oay! Faly be ary Neny a! Izany? Tiako moa Neny ô! Indrisy ry fiainako. Ary izaho mba ahoana? Raha mba teo mantsy ianao ry Neny. Ary Dada, mba lasa aiza e? Tsy mba tsaroany ve ny fisiako? Toa narian'i Dada hatramin'izay nahafatesan'i Neny izay. Ary inona ity mahavariana ry Nisidra? Lasa vinany amin'ny tsy misy dikany io. Lasa tohizo ny raharaha. Ny zanako reraka. Aleo izy mba haka aina. Hum, afaka manampy an'azy ange ary Neny e! Mbola betsaka ny tsy vita sady izy koa nge manavy e! Tsy natory mihitsy izy io alina. Tsy misy an'izany e! Fa tedavin-dry ho velomim-potsiny ato io zaza totombitana io. Haka mpiasa aza ataoko. Aa, sady tsy alefako mianatra intsony koa io. Mampitombo dépense fotsiny. Ny rainy aza akia tsy miraharaha azoko. Aleo re aho mba hanohy ny fianarako ry Neny Razay a! Lelafiko re ny faladianao e! Mbola tena te hanohy aho. Eny e! Ho vitako maraina daholo ny raharaha rehetra alohan'ny hidirako mianatra. Eny tokoa ry Neny a! Aleo izy mba hanohy sady izaho koa ange mbola tsy matokana mody irery e! Afaka saina alainy ndry rehefa mirava raha zay ny olana akia! Fa raha ny hevitro efa tapaka e! Aleo izy hiofana tsara amin'ny raharaha fa vao feno 15 taona eo io dia alefako manambady. Miangavy moa e! Raha ny vola ny olana dia alefa hikarama matsaka rano aho manomboka rahampitso. Tsy ilaiko! Aiza ny hampitandria an'izany e? Aiza ny fotoana anaovan-dry an'izany? Dia iza no hanao ny raharaha? Zika ry Neny fa iza indray moa izany e? Aza manana reo mianaka fa hikirizako io. Ikalany ary toa mibata bidon rery ty ndry. Zaka ndry ve ki iny e? Oh ay, tsy hitombo eo tsony ndry fa ataovy a. Mahaolo marina. Fa maninona ty ndry? Sa ndrana hitady ahy a? Hum, nalahelo aho fa tsy nahita ndry vao maraina dia nitady an-dry. Neny koa gaga fa efa vitan-dry daholo ny raharaha rehetra vao maraina hatramin'ny sasa lamba. Hum. Dia tamin'ny firy ndry no nifoha? Efa nisakafo? Dia tsy visaka? Efa nilaza taminareo anie aho omaly e! Tsy maintsy vitako hoa ny raharaha rehetra vao mikarama aho. Ary raha ny havizanana indray, aza manandry fa zakaiko ity fa anjarako. Na vizaka na noana dia tsy maintsy. Tsy misy mafy tsy laitran'ny zoto akia. Hum! Dia mba mahazo vola ohatrinona anefa hono ndry izany io miseho milay io nefa tsy ho tafita hatraiza akory e! Jereo ny tongony aza tsy misy kapa. Ny akanjony rovitra nitapitapenana. Lasa fa tsy. Marina ny an'i Maholy. Hizotra hatraiza tokoa moa ny diako? Tsy fantatro. Fa ao Ianao Andriamanitra no nankinako ny hoaviko rehetra. Nefa. Ody ô! Ody ô! Aiza re ze olona ato e? Ody e! Ho avy ô! Eh, mandrosoa tompoko. Ahoana kay ny anao zay ry se? Eh, manaona tompoko. Ah, ato ve i Nisedra no mipetraka ka? Ah, eny tompoko, ato izy no mipetraka. Fa izy izao tsy ato ko. Ah, tsy maninona fa mba hafaro fotsiny ange izy hoe handalo ao aminay haka ny volan'ny karamany e. Sady mba hameno rano fa efa kely sisa ny tahirin-dranonay eo. Zay fa misaotra e, veloma e! Veloma! Vao tonga izy dia lasa nefa za saika handray tanana azy. Iza iny retsy a? Hay ve neny tao ihany dia tsy mba hoe nampandroso vahiny e! Patron kelin'ny sedra iny ry neny a! Hanafatra azy haka karama hony. Haka karama? Ie. Ary olona tsy vaovao amiko akia ny endriny sy ny feony a! Hum, neny koa, zanak'i Ingahy Roger atsy avaratra iny ry neny a! Ah, Ingahy Roger mpisolo vava! Ie. Han, eny tokoa kia! Za koa moa variana mijery an'izato hakanton'ity tovolako. Zana-javatra izany a! Ireny no tena faka vato fa lazaiko an-dry. Hum, raha mba fantatr'i neny mantsy fa potika sy rava amin'iny lehilahy iny koa a! Ary inona ity mahalasa vinany an-driko e? Toa tsy valian-dry akory ny resako. Ah, ah, ka ny tianao ambara ange no tsy azoko ry neny e! F'inona no tsy azon-dry amin'izany e? Tiako akia raha mba tovolahy tahaka azy ny vinantoko a! Mpanam-bola sady mpikana. Tena lafatra! Neny koa izany dia efa mandoaka ery e! Aiza no ahalalan'i Neny raha efa misy vady miandry azy any, ohatra hoe efa mba nomanin'ny ray aman-dreniny ho azy? Eny tokoa hoa retsy. Marina ihany aloha voalazan-dry e! Aleo tsy maimaika fa dinihana tsara sao diso fitetika. Fa hono hoa? Sao dia efa tokony handeha hijery an'ilay kiraron-dry any an-tsena amin'izay tsika e? Angaha Neny efa manana vola? Tsy zarako aza! Shh! Moramora ndry sao misy mahare eo e! Vao nandefa vola 300 mihitsy ny dadan'i Sedra omaly hanefana ny fitaovanareo hono. Hay kosa ko. Fa tsy ho tenenintsika aminy izany a! Ie. Manjary ndry indray ny tsy manana eo. Ary lasa aiza angaha izy teo? Manasa ny lambantsika any amin'ny bassin any izy. Aa, andao handeha izao sao dia lasan'ny olona ao avokoa ary ny tsara any an-tsena ry Neny a! Mandehana aloha ilazao i Sedra hoe ato koa anie ny sakafo fa isika izany handeha ko. Haka satroka vetivety ao an'efitra ao aho dia lasa tsika. Ary mba iza ary ity zazavavy tany manatona ny tranonay ity e? Ah, ndray. Mahafatifaty ery izato endriny mipetapetaka, saronan'ny volo lava misaondraondra, ny vatany manify dia manify, ny akanjony tsotra nefa maotina aok'izany. Hum! Maha te ho tia ny mijery azy ka. Ody tompoko ô! Aiza izay olona e? Ody e! Ary toa tsy misy mamaly nefa ny varavarankely mivoha. Olom-parany e! Olom-parany e! Voay reto izany fa misy mandona! Inona ary no mahavariana an'lah ao e? Eny e, ho avy re ary dada. Enao moa no ambany ao ko tsy maninona no tsy vohaina e. Ho avy ô! Manahoana ianao? Mandroso aty an-trano e. Manahoana tompoko? Aleo ety ihany raha mety ka. Oay! Toa nianjera ilay zazavavy. Ary tsy mahatsiaro tena izy izany. Inona re nataoko e? Dada! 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 Ahoana letsy a? Avy haingana aloha nareo e! Avy haingana aloha! Ho avy aho fa misy inona? Io! Fa inona ry tsia? Io avy aloha ampio kosoka ny tanany ka. Ohatray ma. Loza nareo midanaka fotsiny eo ao. Ka kiseho mafy ary fa fa naninona izy? Ah, dia tsy haiko e. Ohatray ma. Aleo kapokapohana aloha ny tarehiny. Eh, eh, mifohaza ô. Mifohaza e. Io ilay ty fa manomboka mihetsika izy a. Nisedra, nisedra ô. Ary nisedra izany no anarany? Izay vao azoko. Izany ilay mpanjaka ny ranonaiko. Andao ilay izy ampidirina aty an-trano, haingana lahy. Efa taitra izy izany. Eny tokoa. Haingana lahy. Aleo bataina haingana ary e. Zay. Ao. Ah, zay. Dia aleo izy eto ambony seza eto dia mandehana lahy aloha maka ranon-tsiramamy ho an'azy e. Nisedra, efa manao ahoana izay ianao? Manao ahoana ny kalakely a? Angaha ianao io marary e? Han? Efa tsy dia maninona aho tompoko. Ah, fa naninona e? Noana mafy aho sady vizaka dia izay angamba no nahatonga ahy ho safotra teo. Tiany raha nandositra hoe ary an? Dia nitondra mofo kely koa aho sao dia noana reko. Dia ty koa ny siramamy raha mbola mila. Mazotoa. Ao mazotoa, mazotoa. Sahirana mihitsy nareo. Fa hono hoa, raha tsy mahadiso ny sedra, kilasy fahafiry moa ndry izao e? Ary efa mahay vola tsara? Sao mantsy tokony omena an-dramatoa Razay ireto karaman-dry ireto ko. Ah, hiditra kilasy troisième any amin'ny CEG aho izao ka. Hay! Efa mahay vola tsara aho. Saingy. Saingy ahoana akia? Misy olana angaha? Aa, lazao raha misy sao dia azo ifanampiana ihany akia a. Aa, aleo any izany e. Saika hoe ho angoniko hividianako fitaovam-pianarana mantsy ilay karamako. Nefa raha omenareo an'i Neny Razay dia tsy hahazo akory aho. Nefa efa amin'ny alatsinainy ny fidirana. Hay, ka izao e, ity ara retsy ny karaman-dry an. Nofenoiko 20 ariary iny mba ahafahan-dry mividy izay tsy ampy an. Kely iny fa ny fo manolotra no mameno azy e. Dada kosa. Fa ahoana e? Maninona izao raha mba ampiana iny hividianany kitapo e? Hahalany ny volan'i dada ve izany e? Nareo kosa. Ampy lesy iny ry parany a! Zarany aza misy an'iny ko. Andao ry Nisedra raha handeha ndry fa za koa anie hivoaka any ihany e. Eny ary tompoko. Dia mbola mamerina ny fisaorana anareo mianaka. Velomy i parany moa? Velomy Nisedra. Faly mahalala an-dry. Nisedra. Zao an, tsy tiako resahana eo imason'ny mparany akia fa ity an, ity misy 50 ariary mba ho fanampiana an-dry. An? Eny e, fantatro tsara ny mahazo an-dry ka zay no mba azoko atao an, sady noho i dadanareo no anaovako an'izao an. Misaotra ramose a. An, tsy misy isaorana e. Dia ataoko inona daholo ireto? Dia noho i dada ahoana moa fa tsy azoko? Aa, ampirimo tsara fotsiny ireny e. Dia zao an, ampiasao amin'ny fianarana an. Dia aza ambara na amin'iza na amin'iza. Mbola hanampy an-dry foana fa aza manahy e. Zay fa lasa, lasa Eny ary tompoko, mandra-pihaona. Nisedra? Fa taiza moa ianao? Ay dia efa tsy menatra misary zoro amin'iny lehilahy antitra iny ndry? Hum, tazako avy eto am-baravarankely eto anie nareo e! Mpamosavy mandeha alina aza re tsy misy mahita, maika fa ianao? Tsy misy an'izany ka! Naka ny karamako fotsiny aho. Aiza akory neny Razay dia hisara-dala amiko izy ah. Olona manana ny hajany anie izy e. Ka tsy ilaiko mifandray be aminy ndry e! Ary aiza izany vola izany hividana sakafo? Tsy mila olona velomim-potsiny ato. Izy rehetra ve? Hum. Andeha iray alina ihany no omeko ka. Amin'izay afaka mahazo kitapo aho. Le kitapoko gony ao efa ratsy tarehy ery. Aiza hoa le vola? Maika tsena anie aho e! Ity ary e. Ny feno indray alina ny karamako. Mba misy afahako mividy kahie hono. Tsy misy an'izany. Fidanako sakafo aloha ity. Mandehana miverina mangataka raha te hanana fitaovana. Fa raha ny aty amiko a! Aza manantena. Eny ary fa tsy maninona e. Mba haka aina kely aho dia manao raharaha rehefa avy eo. Mifohaza amin'izay ry kialaka mivelona a! Efa amin'ny 5 maraina anie izao e! Mbola eo am-pandriana eo ihany? Andrahoy ny sakafonay maraina. Eny tompoko fa efa hitsangana aho. Ary Maholy angaha efa nifoha? Ny tanako mantsy marary tamin'ny sasalamba omaly. Ny efitranony ary mbola midiko. Sady ny zanako koa aleo hakaina aloha fa reraka e! Mitsangàna aty hoa! Mandamina fandriana vetivety aho tompoko dia ho avy eo. Oay! Ary toa feno rà ny fandriana. Jereko ny akanjon'ity zaza voretra velona sy aiza azy. Ka tsy fantatro anie izay tokony ho atao e. Mbola be famaliana eo ihany, lasa manao salaka. Mbola ampiako eo efa i Lozy mihanahana eo ihany. Miverina eo aho an. Madio raha ny fantatro. Dia inona no ataoko? Fa inona izany salaka? Andeha hanasa drap fotsiny aho dia hisasa. Iza no mba ho anontaniako? Aiza ary Neny e? Maninona ary any avelany hijaly toy izao fa tsy nentiny nanaraka azy tany ankoatra? Mijaly any Neny a. Misedra. Misedra. Andraso aloha e. Angaha za tsy tadidinao ka. Oay. Manahoana tompoko? Ah, i Parany akia no anarako fa tsy tompoko tompoko izany e. Ary ndry nga nitomany e. Ohatry ny bongo maso be. Misy olana ndry e. Inona aloha ny olana ndry fa afaka manampy ange za e. Lazao fa mihaino aho. Dry. Toa lasa vinany be ndry izany e. Tsy hitan-dry akory ny fisiako eto. Azafady. Variana be aho dia tsy henoko tsara ny teninao. Hum. Ary misy rà ange ny akanjo-dry izany e. Fa maninona hoa ndry ny bongo maso vao maraina e? Lazao amiko sao dia misy azoko hanampiana ndry e. Oay, inona re ny ataoko e? Efa nisasa fa mbola feno rà ihany. Efa nisolo akanjo koa. Menatra aho. Ary hitako moa ny olona no mijerijery be daholo. Dia tsy fantatry ndry ve izay tokony ho atao e? Hum, ndraso. Ty aloha ny akanjoko mba hisikinan-dry e. Hum. Misaotra. Sahirana ianao e. Ah, tsisy olana izany e. Marary angaha fa feno rà ny drap-nandriako alina? Ny akanjoko. Nefa tsy mba nanao toy izany mihitsy hatramin'izay. Voakapoky neny Razay aho fa hoe voretra hono. Nefa anie tsy fantatro akory izay miseho amin'ny vatako e. Hay ve izany no mahalasa saina an-dry e? Dia tsy mba manoro ve izy hoe inona no tokony ho ataon-dry amin'izany ka an? Mandehana fotsiny hozy izy manao salaka dia diovy ireo mandra-piveriko. Nefa tsy misy azoko izay tiany ambara. Mampalahelo izany ka. Efa nambaran'i Dada tamiko ihany ny mombamomba an-dry e. Fa zao ky ry Nisedra. Eny tompoko. Vonona foana izay hanampy an-dry a. Dia izao aloha a, andao tsika hividy serviette hygiénique etsy amin'ny épicerie etsy. Dia avy eo atoroko an-dry izay tokony hatao retraretra. Dia zay zay akia, aza manandry raha momba ny amin'iny. Voajanahary ange izany e. Hay va re? Hum, ary mba mitsikia amin'izay moa fa efa mba mivangy ny olana e. Hay ve izany e. Misaotra anao. Tsy mba misy manoro an'izany ne ahy e! Tsy misy isaorana hoa zany fa ndry koa. Ary hono ary Nisedra? An? Ndry nga tsy misy numéro téléphone na ohatrohatr'izany e? Mba hiresahantsika rehefa misy olana ko. Eh! Mba miangatra ianao ka. Tsy mba manana an'izany re ahy e. Hum. Ary hono hoa? Eh? Maninona ianao no mahalala zavatra be dia be momba ny vehivavy? Nefa ny ianao lehilahy? Raha ny amin'izay indray, nanana anabavy aho kambana amiko. Tratran'ny lozam-piarakodia tamin'ny reny Catherine izy sy Neny herintaona lasa izay dia maty tsy tra-drano. Dia izaho sy Dada sisa. Dia noho io kambana tamiko io no nahaizako zavatra momba anareo vehivavy e. Ah! Mampalahelo be izy izany ka. Azafady re ry parany fa namofota mandry ah. Tsy maninona akia ah. Ary andao sady andeha any fa sao dia be dia tia ndry ko. Ndao. Eny tokoa. Andao fa sao dia nendra zay no tonga alohako ka ha. Hanahirana ahy indray. Fa hono ah. Ianao toa tsy mba fahitako tety mihitsy fa dadanareo foana sa. Za maninona akia? Tsy izany fa tany Antananarivo foana izay nipetraka taloha e. I Dada moa izany mivezivezy ihany fa aty Moramanga izy rehefa faran'ny herinandro. Nisaraka anefa Dada sy Neny ka nijanona tany amin'i Neny izay mianadahy. Dia nefa nony maty Neny sy izay nanabaviko dia tsy maintsy nifindra taty amin'i Dada aty Moramanga aho e. Izay akia ny tantarako amin'ny ankapobeny e. Mampalahelo ka. Fa soa ihany fa mbola manana ny dadanareo ianao. Tonga letsy fa ao amin'io trano fotsifotsy io no misy anay e. Ie. Dia misaotra nanatitra an. Mandra-peo ny parany. Eh, efa hitako akia io. Aza manahy e. Velomy ny sedra. Misaotra anao Andriamanitra fa ny mba nomenao an'i Parany ho namako aho. Mahatsiaro ho maivamaivana aho. Ary toa mangina be ato izany. Nefa ny varavarankely sy ny varavarana rehetra mivoha daholo. Fa lasa aiza ary ny olona? Sa any ambony? Ary misy miakatra akia ao amin'ny tohatra ao izany a! Sa ny sedra izany? Eh, izy mihitsy iny. Eh, avia aloha ndry fa misy resaka ataonay sy neny amin-dry. Izao an! Nandefa taratasy rainareo fa efa manambady hono izy any. Ka hisaraka izay. Dia ity trano ity no navelany ho antsika. Ka noho izany an, aleo amidintsika ity trano ity dia samy miparitaka. Efa niantso mpanera aho. Humm, sady tsy misy olana ny amin'izany e. Zarao mitovy tsara fotsiny ny bôby fa ny sipa kely izao mila vola mba hoe hanarahana lamaody e. Za kosa aloha tsy mba hanaiky an'izany e. Inona? Fa ahoana? Ity sisa no mba hany lovako tamin'ny reniko hany sisa niangana dia mbola ho amidy ihany e. Tsia a! Ny tanimbary sy ny tanimboly namidinareo hatrizay aza efa tsy fidiny. Tsy misy an'izany! Tsy izay tian-dry akory no atao. Sady raha tsy namidy ireny, inona ny vola nampianarina an-dry sy ny sakafo tato? Dia gaga. Na manaiky ndry na mitsipaka an! Tsy misy rarahiko an'izany fa amidiko ity! Za tsy hiala maina eto izany! Tena izany mihitsy ry Neny a! Tsy misy miala maina izany fotsiny eto e! Azikana vendrana io. Za kosa anie hatramin'izay dia tany amin'ny sekolim-panjakana foana nianatra e. Dia maninona? Ko lany nampianarana ahoana ka? Fa izay fantatrareo fa mety re atao ary e. Tsarovy nefa fa misy farany avokoa ny zavatra rehetra. Ah, ary toa mba mianatra ny manozy ny kiala ratsy ity. Lasa mandeha any sao dia vonoiko eo ah. Ary midedava trano isitrihana manomboka izao fa ity tsy maintsy amidiko. Ary tsy ataoko mahita ravina avaratra aty amiko ndry na ariary aza. Njava sahady ky tsika ko. Faly ty hafa mbola afaka manohy ny anatra ihany ry Maholy a. Sambatra ery a. Sambatra? Ndry ty ki adala ka. Raha za nefa zao no teo amin'ny toeran-dry dia faly ery aho raha tenenin'i Neny hoe tsy mahazo mianatra izany intsony. Ahoana kosa akia? Lasa nirenireny nijery fripy eraky ny tsenako. Izay terena hianatra aza ity efa tsy fidiny. Ka ndry akia izany fa tsy za. Mandehana dia malaina fa rehefa mazoto tsy afaka intsony hoy ny fomba fiteny izay. Sa tsy mba misy lova ho vantanina akia? Ny fianarana ihany noho izany ny lakile ahafahako mivoatra amin'ny fiainana. Hum, aza be tatasika eo ka. Ary izao e, avelako ndry fa za koa mbola andeha hiodikodina kely hiaraka amin'ny ankizy any ananonanona any. Dia tonga dia modia manao raharaha sao dia ataon-dRabôfy maivoka eo indray a! Eny kia, mazotoa ndry dia aza mihodina loatra sao dia fanina a! Manahoana mademoiselle? Mody tsy mahita indray a? Manahoana parany? Ka vao saika hiarahaba mihitsy kosa fa ny anao no lasa aloha e. Zany e. Zaho aho tsy miavona izany. Eny e, sady malahelo kely koa ange raha tondian'izany e. Hitsena an-dry mihitsy mantsy ange no atondihako aty e. Sa aloha efa misy maty e? Aiza koa e. Asako. Ianao koa manao izay mahamenatra ka. Tsy misy an'izany re a. Iza ary mba haka io fa parany koa. Ao ary fa tsy hoe ireo be vazivazy intsony aho e. An, jereo ve ny takolany e. Voara mena ohatry ny voatabia. Hum, andao ki midira ato anaty fiara. Eny an-dalana tohizantsika ny resaka. Zay aho vao nandeha tamin'itony fiara tsara tarehy itony hatramin'izay niainako. Zany? Nefa anie ianao dia efa zatra ery. Sambatra ianao. Tsy misy an'izany akia. Ny olona ange samy manana ny anjarany daholo e. Andriamanitra tsy mba miangatra izany fa mandeha par tour io e. Kodiaran-tsarety ny fiainana. Izany ange no antony tsy hanaovana tsinontsinona ny hafa ry Misedra e. Tsara toetra loatra ianao. Raha tahaka izany avokoa ny toe-tsain'ny olona rehetra dia ho sambatra tokoa ity firenentsika ity. Hum, fa zoky ry Misedra. An? Hanao veloma an-dry no tena atondihako. Izany hoe nahazo vatsim-pianarana ho any Frantsa aho. Dia tsy maintsy hanainga rahampitso maraina ho any Antananarivo. Hanomana ny taratasy sy ny zavatra rehetra ilaina moa izany e. Arahabaina letsy a. Hum, misaotra. Dia aza omena tsiny raha latsaka ny ranomasoko fa sady faly aho no sahirana. Izany e. Aza manadino a. Ah, mangina akia. Tsy hijanona any foana ange za e. Ah, ty rojoko ty omeko an-dry dia mba ataon-dry fahatsiarovana e. Dia manoratra amin'i Dada matetika aho. Dia ampiarahako amin'izay koa ny taratasy ho an-dry. Aza manadino a. Mirary soa ry parany a. Ia, misaotra akia. Dia tsarovy fa mba nihiratra kely ny masoandrom-piainako noho ny finamanantsika. Nefa izao dia heverina ho rakotra aizina indray izany. Misaotra betsaka tamin'ilay rojo. Hum. Tonga tsy ity. Izay fa mba jerijereo akia Dada ao a. Tiako raha mba hoe mifandray misimisy kokoa nareo. Dia tazomy foana koa ny fahendrena nanananao. Aza manahy fa tsy ho ela akory aho dia hiverina e. Misaotra betsaka nanatitra ary e. Dia soavadia ianao mba ho tsara mandroso ho tsara miverina. Veloma parany. Veloma akia. Tonga lesy dia alefaso ny commande-n'lah fa sao dia taraiky be eto an. Za mbola hiasa, elah mbola hanainga ho any Antananarivo ihany koa. Ka ranom-boankazo mangatsiatsiaka fotsiny ange ny ahy ry dada e! Zay izao no ilaiko hampitoniako foko. Zay fotsiny ve lesy dia hahavita atao vatsin-dalana? Ah, aleo zay ihany ka. Mbola lavitra anie ity ny toerana alehan'lah e! Aa, ny ahy aloha dia vary sy laoka ihany e! Izay voky ihany anie ity no maharaka ny namany fa eh eh. Dada koa zany. Ka izany ko. Aleo ary fa alefako ny commande e! Ny ato amin'ity toerana ity nge ka soratana ny commande dia aterina eny sady mandoa vola e! Ka ataovy lesy a! Mahazo numéro dada avy eo dia miandry kely zay vao maka sakafo dia ohatr'izany. Hafa kely indray lesy izy izany ko! Efa mivoatra koa tsika gasy ko! Hum, zay mihitsy. Ary mandehana lesy atero fa toatran'ny be olona milahatra izany ka taraiky eto ange ity tsika e! Eh, lasa vetivety ary aloha e, zay. Ndao ary aloha e! Eh, dia izay mianaka lehilahy tokoa sisa no miara-miaina fa dia tampoka tokoa no nalasan'izy mianaka vehivavy. Mba nahay nionona ihany ity zanako zatra nisy an-dreniny ko. Mba hendry ihany koa ilay zanako ka. Zao tafita fianarana zao ihany. Mbola hanohy hatrany am-pita ny tena famaranana ny fianarany. Mba tafita sy lasa lavitra ihany na dia reny aza ny zava-nanjo anay mianaka. Oay! Ary to, tonga dia nahazo sakafo indray ry kely a! Fa ahoana, vetivety ery ity izy izany fa ahoana? Ah, fantany angamba hoe noana be ny kankana ao an-kibon'i dada ao. Mba be vazivazy. Mazotoa letsy a! Ah. Ah. Tsara izany ko. Tsara ery izany ranom-boankazo izany ry dada ka. Tena mangatsiatsiaka tsara sady mampitonitony fo. Eny dia tiako izany foana ko. Hitako. Mahatsiro be koa lesy izany hen'omby ritra izany ko. Ady malemy tsara an. Ady mety aminay efa ratsy nify koa ity. Ataovy e, ataovy mazotoa dada. Efa hitako ity ity fa dia ato foana ny sakafo atoandro an. Elah efa izay intsony hiaraka hisakafo amiko ko. Afaka 2 taona indray moa izany tsika vao mba hiara hisakafo indray izany ry dadako. Tsy maninona lesy izany fa mahasoa. Fa mino aho an. Fa tsy tsika roalahy intsony amin'izany an. Efa mba eo ny vinantoko sy ny zafikeliko an. Azon'lah ve e? Tsy aloha loatra kosa ve izany ry dada? Ohatry. Fa zao tokoa ry dada an. Ahoana lesy? Mba jerijereo kely ny sedra e. Ampio mihitsy moa izany raha sendra mba hoe tojo olana izy e. Aa? Ahoana ary parany? Fa angaha tian'lah izy iny ka? Zay aloha e. He. Eny ary e. Mahazo mandry vohon'ny vato lah raha ny momba ny sedra e. Efa haiko fa iny izany no vinantoko e. Ok ary e. Zay ry dada fa veloma e. Mifanoratra eo ihany tsika e. Eny e, veloma izany zanako izany dia mba hendry tsara lesy a. Efa vonona ao ny sakafonareo mianaka? Zay tsy hihinana intsony fa taraiky loatra. Miomàna ry Maholy fa taraiky a. Le olona manjary miandry ela be ao. Fa hono ary Neny a? An? Fa mety hoe mba ho tiany ihany ve hoa za e? Sao dia mba ny hisedra ary no mety aminy ka. Fa za ahoana? Tsy azoko. Mitady hivadika indray ndry izany ry Maholy a! Aza miadaladala eo fa zanako anie ndry e! Neny koa. Ahoana no tsy ahafantarako an'izay mahasoa an-dry? Ataon'ny vazaha inona koa kiala tambanivohibavy io? Efa hitany io fa tsy nampiraika azy. Ka ohatran'ny matahotra ange za ry Neny e! Fa ndry ve tsy te hiadana e! Tadiavin-dry ho ariana izany ny vola beako? 50 tapitrisa anie no azoko raha manaiky hanome an-dry ho vadiny aho e! Mivaro-janaka mihitsy ity ramatoa ity. Soa ihany fa tsy tian'ilay vazaha hono hafa kely loatra. Misaotra anao Andriamanitra. Saika lafon'ity ramatoa ity tany aho. Ary fomba ahoana ary nahitany izany vazaha izany ahy e? Dia mba inona kosa hoa izany ry Neny ny tombontsoa azoko amin'izany a? Ho entiny any an-dafy ndry e! Any no atao ny raharahanareo. Izy daholo no miantoka ny lany rehetra, na ny taratasin-dry izany, na ny tapakilan'ny fiaramanidina. Dia omeny trano sy fiara koa ndry rehefa any. Aiza retsy ndry no hahita fahasambarana mihoatra an'izany a! Dia rahoviana hono aho izany no handeha e? Hanambady sahady hono aho. Ee, tsisy hiraharahiako an'izany satria lasa vadim-bazaha Ka izay mantsy ko. Dia hanana ny ampy amin'izay amin'ny fitafiana sy ny haingo. Mampiditra la bonne akia izay raha mazoto ndry ry Nisedra. Mampalahelo ahy ndry. Miroboka an-jambany fotsiny. Ezi. Aoka akia izao fa tsy maty aho na tsy mankany an-dafy aza. Be vava. Andao andeha ry Maholy fa taraiky a. Olona efa voaozona hahantra mandra-pahafatiny ve no andaniana andro eto? Marina izany. Ndao ary e. Aiza amin'ireto mpivavaka be dia be ireto ary no ahitako an'i Sedra e? Ny andro ity efa maizina, ny mpamonjy lamesa hariva koa maro be. Tena mifanitsakitro izy izany. Ny andro ity maizina nefa za rery no hody amin'iny lalana mangina iny. Ny orana koa moa ity ohatry ny efa mitrao. Tena ho avy ny orana an! Hum. Aleo aloha arehatra hatrany ny jiro ny fiara hitazanako azy faraparany dia andeha hody aho rehefa tsy hitako izy ko. Amin'ny manaraka indray mijery azy aty ko. Ajay. Ary tsy fiaran'i Dada am-parany ary ve iny tazako iny? Ie, raha tsy diso aho dia izy mihitsy io. Aleo fanatonako eny. Sao dia mba afaka miray lalana aminy aho. Ramose Roger, salama ianao? Andray, ndry mihitsy ange no andrasako eto e. Ah? Efa saika handeha mihitsy aho satria Tsy hitako tao amin'ireo mpivavaka be dia be ireo ndriko. Aa, midira ato anaty fiara haingana aloha e. Fa inona no itadiavanao ahy raha tsy mahadiso? Izao ry ny sedra a, lahy sy parany, ary nanafatra ahy izy mba hijery sy hanampy an-dry mandra-piveriny. Eny e, efa fantatra hoe lasa izy ka. Hay! Efa nifanao veloma izay. Dia misaotra betsaka ny fandavan-tenanao. Eny e, fa zao ry Nisedra, zao an. Eny tompoko. Vonona aho ny hanampy anao. Ary aza manahy fa tsy misy tambiny izany an. Fa izao akia, ilazako tsiambaratelo vitsivitsy anao androany. Tsiambaratelo? Eny oa. Tsiambaratelo inona? Ee, mitonia aloha ndry e. Tsy misy mahataitra izany ary tsy misy mampatahotra an-dry e. Hidio tsara aloha ny fitaratry ny varavarankely eo amin-dry io a, sao dia tafiditry ny orana. Efa manomboka avy mantsy izy izany ko. Hay, izay fa efa mihidy tsara ka. Ka alefaso ary ny resakao e. Izao ry ny sedra. Eny tompoko. 20 taona lasa akia izay an, dia nisy akaiza izaho sy ny renin-dry a. Taona faharoa teny amin'ny oniversite izahay tamin'izany dia nisaraka satria nisakaiza tamin'i Jaona namako izy. Ary ny toe-jaza nahafeno ny tamiko anefa izany satria tena mifankatia izahay roa. Fa sendra izay sakaiza manody e. Ny renin-dry koa moa tsara tarehy sy bikàna loatra ka nahabe fakam-panahy ny mavoko. Dia aiza izany io zokiko io amin'izao? Dia tsy nanaiky ny fanambadian'izy ireo anefa ny ray aman-drenin'i Lalie reninao e. Satria za ihany no tian'izy ireo hono antony. Zany ve? Hum. Ary tsy mba nitantara an'izany tamiko neny fony fahavelony e. Dia dada ihany ve io Jaona lazainao io sa hafa? Hum. Ateriko any aminareo ndry rehefa vita ny resaka fa aleo ho vitaina hatramin'ny farany a. Dia aza matahotra fa za miala tsiny amin-dRazay raha tratr'alina tsika e. Tsy maninona ka. Hum. Mahaliana ahy mantsy ny hahafantatra ny tena marina amin'ny tantaran'ny ray aman-dreniko. Hum hum. Fa mbola tsy voavalinao ange ny fanontaniako e. Ah. Dada ve hoa le lazainao io? Eny e! Izy tokoa le Jaona nolazaiko teo aloha. Anaram-bositra mantsy io anarana niantsoany azy io e. Noho izy lehiben'ny fanaovana batisa izay mpianatra vaovao teny amin'ny oniversite e. Gaga aho mantsy satria tsy misy Jaona izany ny anaran'i dadako. Dia andraso aloha tohizako ny tantara e. Dia niverina tamin'ny laoniny moa ny fiarahanay sy ny renin-dry. Volana maromaro taty aoriana anefa dia niverina niaraka tamin'i Jaona indray izy. Tsikaritro tamin'ny fihetsiny anefa fa tsy tia ahy intsony izy fa ireo ray aman-dreninay sisa no kofehy mamatotra azy amiko. Ka dia nataoko izay fomba nahabevohoka azy amiko mba hahafahany hijanona ho ahy samirery e. Dia sanatria ve ka zanakao aho? Ah tsia an! Henoy tsara e! Andao sady handeha ihany no manohy resaka fa alina ny andro e. Andao ary e. Dia inona no nataonao tamin'izany? Ka inona moa anaka fa dia nikarakara azy teny amin'ny hopitaly no nataoko a. Nanampy tamin'ny ara-bola. Izy ireo moa fianakaviana somary sahirana ihany koa e. Moa za koa nentin'ity foko ity e. Izay ity adala hoy ny fitenenana re ry Nisedra. Tena menatra tamin'ny nataon'ireo ray aman-dreniko taminao aho. Ary ianao sy dada ve nifandray tsara ihany e? Aa, tsy nilavo taminy aho ka. Nalahelo fotsiny aho tamin'ny nataony e. Izy namadika ahy tamiko ihany, fa ny olon-tiako nampijaliany no tena tsy zakako ry Nisedra. Zara raha mba nitsidika teny amin'ny hopitaly izy. Asa na noho ny henatr'olona na noho ny tahotra ahy koa angamba, asa tsy fantatro e. Humm, hay va re ka efa toetran'i dada hatrizay no tsy miraharaha e. Eny e, fa ny renindry anefa tsy azo nakisoka mihitsy taminy ka dia naleoko nandefitra e. Vao hitako nihasalama izy dia nandeha aho. Tsy nataoko nahita intsony izy ireo e, na dia tena tiako aza izy iny. Eny e, mbola tiako hatramin'izao moa ry Nizetra. Izay izany ny antony hanampianao ahy? Sa nohiparana? Voalazanao? Tsapako manana adidy aminao ary Nizetra. Sady rehefa mahita ny endrikao aho dia ohatry ny mahita azy. Sambatra aho manampy anao e satria manampy ny zanako ny olo tiako sady noho ny hafatro farany ihany koa ry Nisedra. Tonga aho fa misaotra indrindra tompoko. Aleo eto aho angamba no avelanao fa mety eto. Aa, afaka ateriko ao aminareo mihitsy anie ianao e. Aza misahirana fa mety eto e. Oadray. Veloma dia tafandriamandry. Tena tsy maninona an. Veloma ary dia soava ny alina e. Zao vao malala miditra ny trano ve ny mpivaro-tena e? Amin'ny 9 alina? Avy namonjy lamesa aho. Lamesa izany an, tamin'ny 7 dia mirava. Za aza mba laingana fa teraka talohan-dreny aho e! Tarana-boanjo marina foto-boanemba. Ny ataon-dreniny ihany no ataon'ny zanany. Lasa ndra hoy ny amiko. Ka aleo ary aloha hanala akanjo aho dia ataingiko avy eo e. Dia mijereva ihany koa izay trano hisitrihana rahampitso f'efa lafiko ity trano ity. Ary efa nozarainay sy Maholy ny vola. Ah. Ndry mantsy nilaza fa tsy tiako. Dia tena tsy namela anareo mihitsy mantsy raha tsy lafinareo ny hanim-balovako tany neny a. Izany rehefa saro-tiavina ka nilaza fa tsy mila volako. Ese e. Zao lasanay ny vola be vao manjo rehetra. Aoroa ny eta kely f'efa ho avy eo ny tompon'ity tanàna vaovao ity e. Efa nivonona hatry ny ela aho e. Raha zany no tianao fantatra. Tsy raharahiako izay vola benareo any. Tadidio fa misy farany ny zava-drehetra. Oay, saika adinoko. Eto an-dry daholo hono ny akanjon'ny maha-olo rehetra ao fa izy hono efa manana vaovao be dia be. Veloma hono ndry. Ntso. Ataoko inona koa ireny fitafy mihanjaka be ireny? Ok izao fa misaotra e. Amidio amin'ny mpividy trano sao dia tsy ampy anao ny vola azonao tamin'ny vazaha nivarotanao ny zanakao. Tsy misy idiran-driny amin'izany e. Ndriny efa voaozona hahantra mandra-pahafaty amiko. Mitenena koa rehefa mialina e. Aza manahy fa tsy misy antony hitsiriritako ny fiaina-malotonareo. Maharikoriko ahy aza ny mandinika an'izany. Soa ihany ndraiky fa afaka taminao. Tsy misy lembenanao lava tsony eto. Andrahoy ny sakafonao fa za koa tsy mahavita. Za angaha no noana eo? Ha! Afaka mankany amin'ny restaurant anie aho e! Ny vola angaha no tsy ananako? Mandehana fa za efa zatra tsy mihinana e! Sady andeha hatory aho fa tsy. Maraina sahady ity ny andro. Ary inona ity taratasy mipetraka ity? Aleo hoe vakiana. Ho an'ny sedra. Lasa fa maika hamonjy ny zanako eny Ivato. Efa masaka ao ny sakafonao dia mihinàna vao mandeha. Miangavy aho, aza misy kitihana intsony ny entana sy ny fanaka rehetra fa efa lasa vola avokoa ireo. Aza miandry an'ilay olona ianao vao mandeha sao mbola ho takiany taratasy momba ny trano. Mbola misy tsy ampy mantsy ny taratasy nomeko azy ka sao ianao no tsy hamelana eo ka ho sahirana samirery ao. Izaho mantsy efa tsy ho hitanao intsony ary araka ny taratasy nifanaovanay dia anio ny fotoana hanomezako azy ireo ampy taratasy rehetra. Veloma, Neny Razay. Andeha haingana izany aho raha tsy te hahita olana eto ka. Soa ihany ny entako fa efa voalamiko hatry ny ela ka bataina sisa. Ody ô! Ody e! Ody Ramose Roger ô! Ho avy e! Ho avy ô! Ohatray? Nisedra ary toa toa vao maraina be ianao sy ity sakaosinao ity anaka fa ahoana? Salama ianao? Afaka mandroso ve aho tompoko? Mandrosoa ato an-trano e! Azafady fa gaga be amin'ny fahatongavanao vao maraina ako. Mipetrapetraha aloha, mipetrapetraha. Dia inona no arosoko anao ry Nisedra? Tsia tompoko. Ohatray. Aza dia misahirana amiko. Ka ahoana hoa? Inona ity aton-dianao vao maraina be aloha ary e? Hum? Tsy izany re fa namidin'i Neny Razay ny tanànanay e. Aa? Dia efa tonga ao ny tompony vaovao dia tsy maintsy miala ihany koa aho. Ohatray marina. Tsy mba misy aleha nefa aho ka dia saika hiangavy aminao re mba hanaiky handray ahy hiasa ato aminareo e. Hum, dia mbola tsy miova foana iny ramatoa iny hatramin'izao? Sarotra amiko anefa ny handray anao anakako. Mbola kely loatra ianao mantsy ka sao dia hanahirana ahy. Izany ve? Dia ho aiza izany raha tsy mety izy? Inona re no hataoko e? Andriamanitro ô, ampio ahy. Hum, aza malaky kivy aloha ndry e. Mbola miezaka mitady vahaolana isika. Miangavy moa re tompoko ô. Tsy mila karama anie ahy e. Ka. Vary masaka dia efa ampy ahy. Dia trano hahafahako hisitrihana. Ka tsy any amin'ny karama mihitsy ny olana e. Fa i Jaona rain-dry. Tsy ho matiny aho raha fantany hoe ato amiko ndry no mipetraka. Efa nariany aho fa aza matahotra ny amin'izany. Dada anie efa 2 taona izay no tsy nody tao aminay intsony e. Dia mba ho aiza tokoa moa ndry zazavavy kely io raha ho atosiko? Aa, manaiky akia aho. Mipetraha ato fotsiny ndry fa tsy mpiasa izany a. Oy, faly be aho. Misaotra indrindra tompoko fa tsy ho voavaliko ny soa vitanao amiko. Fa ao ny Tompo hamaly azy. Ka manenjika ny eritreritro raha tsy hanampy anao ako. Sady efa izay koa ny hafatry parany tamiko e. Aza matahotra ianao fa hiezaka hanao izay azoko atao mba tsy hanome enta-mavesatra ho anao. Aa, andao e, andao atoroko anao ny efitranon'ny parany. Dia ao izany ny efitranondriko mandra-paha a. Ndao ary e. Aha. Any ambony moa? Ie, ohatray. Fa izao e, saika adinoko akia. An? Misy vata ao ambany tohatra ao an, feno akanjom-behivavy. Dia mba safidio izay metimety amin-dry, sady mba mila mihetsiketsika fa vehivavy ny tena e. Misaotra tompoko. Allô? Allô? Iza kay io azafady? I Parany any akia, adino sahady ny feoko a! Ah, manao ahoana Parany? Mitady an'i Dada? Izy tsy eo fa efa lasa niasa. Non ka, efa niresaka teto foana izay mianaka. Efa nambarany tamiko avokoa ny zava-drehetra niseho e! Dia te mba hanome fankaherezana an-dry aho e! Eny ary e! Dia mankatelina tamin'ny soa vitanareo mianaka tamiko. Faly aho manana anareo. Tsisy isaorana akia izany e! Hum, dia ahoana? Salama tsara? Mandeha tsara koa ny fianaranao? Ny fahasalamana mety tsara aloha hatreto e. Ny fianarana indray ezahana mba handeha tsara. Misy cyclone izao aty dia tsy mianatra izahay. Dia mijanona ato an-trano manao raharaha. Hay! Ary mba ahoana hoa ny fifandraisan-dry sy dada e? Dia aiza ndry no matory? Dia latsako ny efitranon'lah. Ao aho matory. Ny fifandraisana indray milamina ka. Nomeny ahy avokoa ny akanjo nipirina tao ambany tohatra. Hay kosa, tsara akia izany a! Lasa vao maika manja be izany izao ndry e! Dia atonona ndry daholo ve izany ilay akanjo ka? Tsy ngeza be ny sasany e! Aiza koa izay manja be eo e! Ilay akanjo indray, ny sasany omby tsara fa ny sasany nalefan'i dadanareo any amin'ny mpanjaitra hanaterena hono. Hum, avelako aloha ndry fa kely sisa dia ho lany ny fahako e! Sady mainka mbola handeha hianatra ihany koa aho. Mandra-pitafa akia! Mazotoa re lahy dia misaotra ny antso a! Veloma! Farany akia! Tiako ianao ny sedra. Hanambady indray aho raha vao tonga any Madagasikara. Veloma! Oay e! Tiany hono aho. Alainy ho vato hono raha vao tonga izy. Faly aho. Tena faly aho. Efa ela no tiako parany nefa dadany ary ve mba hanaiky an'izany? Mety hijanona ho nofy ihany izany rehetra izany. Nisedra ô! Nisedra! Lasa akia fa hidio tsara ny trano a! Eny tompoko. Dia misakafoana vao mandeha a! Ah, nitondra fanalahidy ianao? Ah, tsy mila mitondra aho e! Mety ho taratara mantsy rahariva fa hamonjy fety a! Dia aza miandry ahy fa tonga dia misakafoana e! Hay. Dia io ambony tele io ny volako te-ndry a! Miantso eo ihany aho raha sanatria ka tsy tafody e! Hidio tsara ny trano a! Zay fa lasa aho e! Io. Mazotoa ary dia misaotra a! Izay ilay fomba fanidiany varavarana. Izay no mampiavaka azy. Mikarapoka mafy ery. Valo volana sahady izay no lasa. Valo volana niainako fiainam-pahasambarana. Lasa niova ohatr'izao ihany ny fiainako marina a! Tsy mampino. Andeha hiomana aloha ka. Alina sahady ny andro. Aleo aloha hiantso an'i Barany fa malahelo azy aho izany e. Enga anie mba ho tsara ny fifandraisana. Mba raiso moa ary Barany ah. Allô? Maheno? Azafady akia fa mbola nanao douche aho. Tsy manelingelina aho. Nalahelo aho sady mangin-drery dia mba niantso. Aiza koa e! Tsy manelingelina ahy izany ny malalako e! Aza manandry fa herintaona kosa izay no efa nilazako an'izany e! Fa i Parany ve hoa tena tia ahy e? Ahoana ny fomba inoako fa tena tianao marina ahy? Tsy efa manana fofombady ve elah any? Sipa be dia be any Frantsa any sady manja be daholo. Tena tiako ianao ry Nisedra a! Na ny habean'ny tany sy ny ranomasina aza tsy ampy hanehoako ny fitiavako anao. Na misy aza ny elanelan-tany tsy hataoko hanakana ahy izany e! Raha hoe ny vehivavy ety indray betsaka ny tsara fa hafa ihany ndry ry Nisedra a! Ndry ihany no tiako sy mety amiko akia. Eny e, tsapako nefa mba maka toky fotsiny ahy e. Vao 15 taona mantsy aho ka mbola zaza ny fitiavako. Matahotra sao dia haratra sahady aho. Hum, tsy hamitaka anao aho ry malalako a. Fa avadika ho any resaka e. Dada zany efa matory zao? Mila miresaka aminy aho mantsy ko. Taratara izy satria nilaza hoe mbola namonjy fety. Fa mety efa ho avy izy zay ka. Hay ka afaro akia izy hoe tadiaviko a. Fa hono hoa, ndry hono lasa niangeza vatana ny lava hozy izy dada? Vao maika hono ndry izao manja be mihitsy ko. Nareo mianaka koa zany dia mahita lazaina ka. Mba nitombo fotsiny akia ah. Hay, hum, ka avelako aloha kindry fa mbola hamita eto mody aho. Tafandrimandry ny malalako dia manofisa mamy be a. Bisous. Mouah. Soava mandry koa elah. Bisous. Allô, iza kay io azafady? Allô, dada amparanaina akia. Mba avoay re tsy ah, efa eto am-baravarana anie aho e. Ianao koa manafina laharana. Andraso kely ary fa ho avy aho e. Ela be ndry za mangatsiaka. Azafady ary e. Ahoana ary zany? Ary ny fiara efa ao amin'ny toerany? Midira ary fa aleo andiko ny trano e. Efa ao amin'ny toerana ao ny fiara ka. Aa, aleo ambenako ndry manidy trano sao dia misy olon-dratsy tampoka ao dia hein. Hay fa vita ny hidi-trano. Andao ary ho any an-dakozia hisakafo ianao e. Aa, efa voky aho fa whisky ao amin'ny salon ao omena ahy. Aiza kosa e. Zay omena ahy hoa. Andray. Ka ianao ary efa mamy be dia mbola ho ampiana ihany? Zay aho vao nahita azy mamy toy izao. Namonjy fety marina. Aa, mandehana aloha ary mandehana miakatra ndry matory an. Za haka aina kely eto dia hatory koa avy eo an. Tafandria mandry ary ianao e. Dia miantsoa ihany raha toa ka misy ilaina an. Tena kanto mijery azy amin'izato akanjo mandry an. Tena mandrika dia ny reny navela tadidio tohatra izany fakam-panahy izany. Dray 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 dray. Hamadika am-parany ve aho? Tena lasa tiako ny sedra. Izay koa mba valifaty azoko atao solon'ny fampijaliana ny ray aman-dreniny ahy taloha e! Izay mihitsy. Andeha hody aho e, andeha hody aho, andeha hody aho dia ny tsy mamo aho, hody aho dia ny tsy mamo, hody aho e. Ary niakatra sahady angaha. Mampime koa ny iray hirany e. Hody aho dia ny tsy mamo. Afaka mandroso ve? Ha? Sa ndriko nga efa matory? Ha? Mandrosoa. Atseo fotsiny fa tsy midy io ka. Ary angaha angaha mbola mijery télé foana hatramin'izao ny seza? Ha? Ka tsy mahita tory ako. Ondray. Fa misy zavatra ilainao ahy angaha no mitady ahy ianao? Tena, tena zavatra mitokako marina. Tena kanto izany razazavavy. Mifona lesy ry para fa tena tsy voatandriko ny hafatry laka. Ohatry e, fa inona re ty mampihanahana e? Mipetraha ary dia miara-mijery télé koa e. Ka tsy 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 haiko akia fa matahotra izany aho atory irery ko. Aa aleo tsika miaraka ato ka. Ka eto ary ianao matory fa za mielatra lamba etsy amin'ny tany etsy e. Aa mangatsiaka eto fa aleo tsika miaraka eto ny setra. Aza manahy ndry fa tsy hanao n'inon'inona ndry aho e. Ka tsy hafahafa ve izany? Aza manahy ndry hoa. Tsy hoe miahiahy anao aho fa tery koa nge eto raha olona roa e, manjary mijaly ianao. Aa, aleo fa hidina amin'ny tany ary aho e. Fantatro fa manahy mafy amiko ndry an. Raha nivadika tamin-dry ve ary ny sedra dia naninona no tsy hatramin'izay ela izay no efa nataoko e. Fa miandry ny andry an'io. Marina izany. Ny saiko koa no efa ratsy. Matahotra mafy ny fitiavako an'i Parany aho. Hany ka lasa mitandrina be ny vatako. Olona tsy mieritreritra ratsy no ahiahiako. Ny sedra, ary aiza ara ny lamba fa hidina eo ambany aho e? An? Avia miakatra fa tsy manenina ary e. Miala tsiny tamin'ny fihetsiko teo. Manaikitra ny trondro. Ho avy aho e. Sady efa tena te hatory mafy mihitsy. Tafandria mandry ndry. Mahazoa nofy mamy. Ho tiako matory sy rendrika haingana aloha. Matory sahady izy. Izay izao dia naninona? Ny saiko koa nefa lasa lavitra loatra ko. Dia atoroko koa fa mavesatra koa ny masoko izany ka. Ary maninona izany? Oay, fa toa toa mifatotra ny tanako sy ny tongotro. Ary toa... Hay taitry ndry! Nandrasako mihitsy ny fotoana nifohazanao ry Nisedra. Amin'ny 4 ora maraina izao raha ilainao. Ka ity izaho mifatotra no tsy azoko ko. Ary kay za tsy manao atin'akanjo intsony. Ohatray. Fa inona no anton'izao? Aza taitra akia. Izao an, ankafizo daholo izay rehetra miseho eto androany. Raha ny antony no tianao ho fantatra, dia satria mampahatsiahy ny reninao ny hatsaranao ka manaitra ny filako ry Nisedra. Izay ny valifaty hanasitrana ny ratram-poko noratrain'ny ray aman-dreninao tamiko. Mifona aho. Aza atao an'izany re hafa tanterahako izay rehetra tadiavinao ankoatra ny fahadiovako e. Tiako mantsy para ny zanakao. Ary efa nanome toky azy aho fa hanaja ny vatako sy ny toky nomeny ahy. Hum. Omeo tsiny aho raha omenao tsiny e. Torio koa raha hotorianao. Taiza moa ny toerana nisy an-dry raha tsy navotako ary e? Aoka re tompoko ô. Ary i Parany, tia anao izy koa nilaozany ianao e. An? Eny e, tiany ianao fa tiany bebe kokoa ny tenany. Fa izaho, mandra-paharaoviana no hizakako ny takaitra vokatry ny hadalan'ny ray aman-dreninao? Eny e, tia aho ka adala e! Ekeko raha izay ny hamafa ny holatry ny lasa e! Taiza tokoa moa aho raha tsy navotanao? Vonona aho. Fa ny mba angatahako dia ny aiko ihany ny azo esorina. Maraina ny andro. Maharary ahy daholo ny vatako rehetra. Mangana ny tanako sy ny tongotro. Mila tsy ho afa-mandeha. Indrisy. Tanteraka ny fanirian'i dadan'i Barany. Azy no nivady hofako. Inona intsony moa ny amiko e? Ahoana Barany? Ho lazaiko aminy ve? Ka raha ho roahan'ny dadany ato anefa dia ho aiza? Allô? Manahoana re? Inona akia ny vaovao any? Tsy misy fa any aminao. Malala ô, nga ianao marary ka? Tsy maninona fa malahelo an'lah fotsiny. Hafahafa ange izany e! Sady tsy fanaon-dry izao. Sao dia misy olana amin'i Dada ka? Tsy nody angaha izy omaly? Tsy maninona aho fa aza manahy. Dada koa nody ka. Alina be fotsiny izy vao tonga sady mamo. Mamo? Tsy fanaony ange izany akia e! Aza malahelo fa mety mba noho ilay hoe fety omaly fotsiny izany akia. Izay aloha fa avelako elah. Marary ny lohako fa andeha hiverina hatory aho. Nga tsy mianatra indry androany ka? Ohatran'ny tsy mazoto aho lesy ah. Bonne journée parany. Ah, mandra-pitafa ny malalako ary e. Hafahafa mihitsy koa izany an, tsy azoko. Dia nitohy foana ny fanaon'i dadan'ny parany. Mamy dia manampatra ny filany amiko. Efa ho volana maromaro izay. Ny tena tsy zakako nefa dia ity. Mitoe-jaza aho, ary efa hita ny kiboko. Nijanona tamin'ny fianarako aho satria menatra ny tany ama-monina. Fa ny tena loza dia para no tonga rahampitso. Tsy hitako izay ho atao. Raha ianao be no eo amin'ny toerako, hamoy ny zanako ve aho? Tsia. Aleoko mamono tena miaraka amin'ny zanako tsy manan-tsiny. Ary ho eo akaikin'i Neny amin'izay izay mianaka. Eh, tsy mba natao ho sambatra mihitsy angamba fa dia fiainana mangidy hatrany no mba hitako. Tsy afaka ny hifanatri-tava amim-parana sy ny kibobeako aho. Hanoratra taratasy aho hilaza amin'izay rehetra misy. Dia mbola matory foana kosa ve k'ry ny sedra? Ny olona amin'io tonga tsy mba nitsenaina akory. Hum, aleo aloha vohaina ny rideau fa maizina tsy hifankahitana ato izany. Ndry, ary ino ity taratasy ity ka? Pasany, pasany, tonga soa ianao, miala tsiny fa tsy afaka mitsena anao aho. Tia loatra ka adala, mamela tsy mendrika anao aho, nefa tsy noho ny sitrapoko fa noho ny valifatin'ny rainy. I Dada? Fa naninona i Dada? Ny tereny sy ny fatorany aho mba hanaparany ny filàny isan'andro ka dia nifejafy. 5 volana izao ny ankiboko. Ary tsy nilaza izany taminao aho satria tsy te hanakorontana ny fiainanareo no sady misy aleha. Mangidy hatrany ny ainako ka tsy zakako intsony raha afako. Mamelà ahy, mamelà ny Ray lanitra. Tia loatra izy ka adala. Velom-panatanako. Miandry anao any an-koatra ny fitiavako. Jereo amin'ny tory. Ah, tsia. Ho any amin'ny dofy aho. Ny setra efa sempotry ny rano izy. Tara loatra. Andray. Ny setra. Ny setra. Ety am-ponja sisa no mijinja ny hadalako vokatry ny tsy fisainana kely dia rava tanteraka ny fiainako. Nanimba zaza tsy ampy taona. I Para zanako lasa adala eny amin'ny toeram-pitsaboana ny olona marary saina. I Nisedra sy ny zanany tao an-kibony maty noho ny herisetrako. Nisedra mangidy tokoa ilay zanak'olona tsy manan-tsiny noho izaho sy ny valifatiko e. Tia loatra ka dia adala. Neniko ny fiainako e, neniko tena neniko e. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ngidim-pitia. Nosoratan'i Hasina Raharivahiny. Novelomin'i Rakoto sy Neige miaraka amin'i Oly, Niravo, Vanintsoa. Nandray feo sy nanatontosa Tovo Razanamamonjy sy Olisoa.